Bijou Torresantien, ni vite vous l'amène, Manul Chano, ni Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolotra ho anao ny Logité. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizo amin'ny fotoana rehetra. Hello Lady. Yes, Aya. Bis Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Alors ohatrany ny Logité miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Biscuit crémy, double saveur, double plaisir. Miama dia mitadiny tsara hatrany ary manolotra anao. Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ampifilare tompolazy tompivavy no iarabananareo amin'ity takarivany zoma fahavalon'ny volana jona ity indreo tsy maina da miaraka amin'ny ekipa ray manontolo anolotra anao ny vaovao ny lohatentsika ho any androany. Tsy miova ny tetiandro ho an'ny voamiera maleotena misahana ny fifidianana mikasika indrindra ny daty anatanterahana izay fifidianana izay. Mafonja ny afatry ny filoham-pirenena tamin'ireo vahoaka marobe izay nanotrina azy tany Vatomandry ny amin'ny tokony ahasaro-piaro ny olom-pirenena rehetra amin'ny safidy nataony. Rongony karazany maro milanja 500 kilao eo no trateaky ny piasa ny faditseranana sy ny zandary omaly. Anatin'ny fanadiadiana tanteraka amatarana ireo tomponantoka tamin'ny fametrahana ilay bomba tetsy amin'ny Jumbo Smart Tanjombato ny mpitandro filaminana amin'izao fotoana. Maresaka iraisam-pirenena ao Guatemala dia nahato ny fikaroana taorian'ny fipoahany ilay volkano tany antoerana efatrandro taty aorian'izay. Manetitra ny arahaba ho antsika ampijery ny Logité ary manasana ihany koa anaraka hatramin'ny farany fotoana ny fampalalam-baovao. Ny vahiny tamin'ny faritry Vatomandry ny androan'ny filoham-pirenena Rajoelina nanokana sy nanolotra tamin'ny fomba ofisialy ny tahirim-bola ho an'ny fahiny ara-pahasalamana ho an'ny tsirairay isan'ny songadina ao anatin'ny alahionina izany nefa ho jerentsika koa ny vaovao ara-politika atao anatin'ireto alahionina ireto. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Amin'ny pejy politika mahakasika ny fifidianana dia tsy miova ny tetiandro ho an'ny voamiera maleotena misana fifidianana ao anatin'izao fotoana tokony hidirana ao amin'izany. Ho tanterahina amin'ny ity taona ity ihany ny fifidianana filoham-pirenena aorian'ny fametrahana ny mpikambana gouvernementa iraisana dia ho ampahafantarina ny daty marina ho amin'izay fotoana anatanterahana ny fifidianana izay niresaresaka tamin'ny filoha-lefitry ny senior tamin'ity androany ity Rina Andriamalala sy Anja Rakotonoray ny ary-mitatitra ny antsiprim-baovao. Amin'ny fahateloambinifolo ny volana jona ny fiampitoana iarahan'ny SONI sy ny fiarahamonim-pirenena miara-midinika ny fifidianana filoha-pirenena. Efa vonina hanolotra ny datim-pifidianana ny SONI, daty izay manaraka ny lalam-panorenana, tombanana ho eo anelanelany fa 7 aogositra hatramin'ny 4 novambra izany. Ny fipetrahan'ny gouvernementa iraisana no any andrasana ahafantarana ny daty marina raha ny fanazavan'ny SONI. Dia ho tanterahana mialohan'ny fotoana amin'ity taona ity ny fifidianana filoham-pirenena no zany dia tsy maintsy tanterahana mialohan'ny fa 4 ny volana hatramin'ny fa 4 ny volana novambra 20 sy 2 arivo avy zao zany ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Ho an'ny solombavam-bahoaka dia nanambarany teo anivon'ny voamiera maleotena misahana ny fifidianana
fa 5 febroary 2024 no ifarana amin'ny fehimpotoana iasan'izy ireo mialohan'ny irosoana amin'ny fivoriana ara-potoana voalohany amin'ny taona 2024 dia tsy maintsy hisy ny solombavam-bahoaka vaovao dia ny fitsipika dia hoe tsy maintsy manana solombavam-bahoaka tsika hivory amin'ny fivoriana ara-potoana voalohany amin'ny volana May 2024 ho avy izao. Marina efa ny vahoaka no ampahafantarina ny daty mialohan'ny androsoana azy eo anivon'ny gouvernemanta ho iatrany ny filoha-hevitry ny SENI. Zay no mahakasika an'iny fa isan'ny mbola maro hatretoa indrindra fa ireo syndika no mitaky ny fanavaozana indrindra fa ny mamatianina eo amin'ny sehatra misy azy ireo ny ministra ho apetraka hitantana izany département tsirairay izany. Tetsy amin'ny CEG Tambarinandriana no fotoana ny fanomezana ireo fikambanam-be ny syndicat teto Madagasikara tamin'ity androany ity. Etsika fanerana izay nentin'izy ireo nanamafy ny fitakiny amin'ny lafiny rehetra izany tazana tena toerana ny syndicat ny mpampianatra, ny syndicat ny etra na ihany koa ny syndicat ny indostrie mitondra ny vaovao amintsika. Mira miarin-jatovy sy zo Randriatsalama. Ny famotoana tetỳ amin'ny CEG Tambarinandriana avokoa ireo mivondrona anatin'ny syndicat eto Madagasikara androany, ahitana ireo syndicat rehetra manerana ny nosy. Niraisan'izy ireo ny fanamafisana ny fitakiana izay tsy mbola nivaly hatramin'izay. Taky amin'ny Prime Ministre izahay mba hijoro izy mba ho ministra vaovao no hitondra sy ho tendreny eo amin'io gouvernement atsangana io. Fa sanatrisanatria hoe mbola ministra teo aloha zay efa manana disadisa eo anivon'izao fiarahamonina zao no averiny eo dia heverinay fa zareo mihitsy no mitondra fanakorotana sy tsy hitondra tsy filaminana eto amin'ity firenena ity. Eo amin'ny tontolon'ny fampianarana ohatra dia nanazava teto ny syndicat ny mpampianatra fa takin'izy ireo ho olona mahafantatra tsara ny olana misy eo amin'ny tontolon'ny fampianarana no ministry ny fanabeazam-pirenena. Eo ihany koa ny fitsonjovana ireo mpampianatra. Mpampianatra ato anatin'ny fanabeazam-pirenena ary olona mahafantatra ny olana ato anatin'ny fanabeazam-pirenena ny olona tokony hitantara izany fanabeazam-pirenena izany. Naterinay koa zany tany amin'ny Prime Ministre vaovao ka miandry izay fahendreny zay ahafaha mamaly an'ireo etaetanay ireo misy ao foezaka, misy ao lavitrezaka, misy ao ny eo antenatenany ka zay dia mahatsapa fa olon-dehibe izy, olon-dehibe ireo tondra antsika ireo fa mandra-pahatonga ny valiny mahafapoanay aloha dia eto izay ary ny sekoly aloha dia mikatona. Tsy mifanalavitra amin'izay ihany ny fitakina nataon'ny syndicat ny industrie teto. Nametraka ireo teboka tokony hananan'ny ministra iandraikitra izany ministera izany koa ireo syndicat ny industrie. Hitazonana ny industrie izany hoe ministera ny industrie mba ho ministera tokana fa tsy afangaro amin'ny départementa hafa. Io zany dia tena tolona iraisanay ato amin'ny ministera ny industrie. Manaraka izany ihany koa dia ny fangatahana faharoa dia izahay dia tonga amin'ny fitenena hoe SDF hatramin'izay tsy manana trano iasana. Izay zany miankoatran'izay ihany koa dia ny fitarainana izay tena maro be izay niraisinay dia mikasika ny mpiasa ECD ao amin'ny ministera ny industrie izay tena mampalahelo tokoa fa ho an'izay mpitondra eo hatramin'ny falimby dia mitondra olona avy any ivelany no ampidirina fa le ECD izay mampalahelo efa ilany iasana dia tsy misy mpiraharaha mihitsy Tsy ahivina fa omaly no noraisiny Premier Ministre Tsay Christian ny solotenan'ireo mpikambana amin'ny SMM na Solidarité des syndicats de Madagascar ireto tamin'izany no nihainoan'ny Premier Ministre ny etaetan'izy ireo indrindra mikasika ny toedrarà ankehitriny miandry ny valin'izany fionana izany araka izany ireto mpikambany syndicat ireto. Fa androany kosa mamanoko hitaka-revue dia ny ao anaty tamin'ireo parlementaire manoana fitondrana ny Prime Ministre Tsay Christian. Tanjona tamin'ity fihaonana ity moa ny irsona makany amin'ny fifidianana mbola eo ampananganana ny mpikambana amin'ny ivon'ny gouvernementa kosika izao ho iatrany ny Prime Ministre izany indrindra no iantsony ny rehetra ho tony ahafahana manatanteraka izany nanao ny fanadihadiany Pierre Dina Razafindramanana eo amin'ny rindran-tsary ny anja Rakotonorainy.
Anisany dingana amin'ny fananganana ny gouvernement iraisana hoy ny premier ministre Tsay Christian izao fihaonana amin'ny solombavambahoaka sy ny olona miaraka amin'ny fitondrana izao. Manamafy raha teo ny didina avoaka ny HCC izao. Firenena ombonana ty firenetsika ty. Tanjona ombonana ny sy ny fifidianana izay voafetra ny lalàna velona dia ny didy izay navoaka ny HCC tamin'ny 20 Mey lasa teo zany. Ka raha ao anatin'ny fifanomezana tanana mba ahafahantsika miroso amin'izany fifidianana zany dia ho raisiko ho fomba anankiray mba ahafahantsika mametraka fitoniana tena izy ny findraisana andraikitra avy amin'ny sénateur sy député izay niresaka tamiko androany. Manoloana izay dia nanamafy ireto solombavambahoaka sy ny olona miaraka amin'ny fitondrana ireto fa rarindra misy solotenan'izy ireo amin'ny gouvernemanta izay atsangana noho izy ireo maro anisa. Ny resaka fandrafetana gouvernemanta dia mazava fa tsy maintsy misy nitolotra avy amin'ny prime ministre ary sy ny filoham-pirenena ny filoham-pirenena raha teo no anendry dia anisan'ny nodinihina zany sy nyresahana satria ny ankolafikery rehetra zay hita ao anatin'ny antenimieram-pirenena dia hita soratra ao anatin'izany gouvernemanta zany. Ankoatra izay fotoana ihany koa izao hiasana hijerena ny mahasoa ny firenena aok'izay hozy ireo ny fiantsina sy ny korotana. Ka nanamafisanay vondrony parlementaire maro anisa fa ny lapa dia ny lapa ao Tsimbazaza ho an'ny député, ny lampa maitso ho an'ny sénateur izay indrindra no sehatra natao hiasanay parlementaire. Ka dia izay no ampatsiahivana ny namana izay mbola iny amin'ny 13 Mey fa tafiditra ao anatin'izay fiaraha-mitantana ao anatin'ny marimaritra iraisana izay zany amin'ny ankapobeny ny firenena ka tokony hiverina amin'ny fanarahan-dalàna ampy izay ny fifanenjehana. Raha araka ny didina avoaka ny HCC dia fitoandra orinina nanendrena premier ministre no tokony ho tafatsangana ny gouvernemanta iraisana. Araka fanambara teo dia anolotra ny vaovao mikasika ny dian'ny filoham-pirenena tany amin'ny faritra Vatomandry satria isitraka ny tolotry ny CNSS na ny tahiry ombonana ifampitsimbinana ho amin'ny fahasalamana i Madagasikara manomboka izao. Distrika telo no isantatra izay dingana makany amin'ny fitsaboana ho an'ny daolobe izay ny safidy manokana ny commune ny Arovana Caroline any amin'ny distrika ny Vatomandry ampifantarana izany mandray anjara feno anatin'ny fampiojonana ny tahirimo ny fitondram-panjakana izay nanome hatrany amin'ny 500 tapitrisa ariary nanatrika izany indrindra tamin'ny fiandroana ity ny filoham-pirenena Razonary Mampiana ary tany toerana ihany koa mitatitra ny andindiny vaovao mikasika izay Rindra Tahiry sy Stefan Rakoto Malala. Firenena maro no efa mampiatra ny tahiry iombonana ifampitsimbinana ho an'ny fahasalamana na ny CNSS. Tetikasa izay natao indrindra ny lodrana fitsaboana ho an'ny daolobe amin'ny alalan'ny fandrotsahana mpikambana latsakemboka 7,000 ariary isan-taona isam-batan'olona. Mandray voalohany tetikasa ny commune ny Arovana ao anatin'ny distrika ny Vatomandry faritra Atsinanana. Misy agent communautaire ary reo zany dia efa nandalo formation daholo tamin'ity herinandro ity zany zao ny formena miteto Vatomandry ary mbola mitohy amin'ny herinandro zany reny olona reny zany reny olona formé reny no mampianatra ary mampilaza ny izy amin'ny filazam-baovao sy ny maro karazana ny olona amin'ny centre de santé moa mazava ho azy efa nampianarina daholo io ensena amin'izay le izy satria efa matona mandray anjara ao anatin'ny fampandehanana ny CNSS ny fanjakana malagasy izay nanome 500 tapitrisa ariary io vola io ankoatry ny latsakemboka sy ny fanampin'ireo mpiara-mombonantoka teknika sy arabola no ahafahana miantoka ny fitsaboana n'ireo mpikambana mampiseho karatra maha-mpikambana amarinina izany avy eo raisy mpitsabo ilay marary ary mahazo fanafody na fandraisana antanana maimaim-pona eny anivondreo CSP2 sy hôpitaly raha toa ilainy izany.
manao fizahana zany misy an'ilay hoe ny hafanana ny tositra revina daholo zany zay reto reto milanja dia ambaran'ilay olona hoe inona no aretina maso azy. Zava-dehibe ho an'ny asa fampandrosoana ny fananana vahoaka salama. Antony voalohany naresy lahatra ny fitondram-panjakana mpiatra ihany koa ny tahirombonana hoy ny filoham-pirenena Rajoanarmampianina izay efa nametraka hatrany fahasalamana ho laharam-pahamehana tamin'ny alalan'ny fametrahana ireo foto-drafitrasa isan-karazany manamora ny fahazony rehetra fitsaboana. Satria zava-dehibe io mipakany amin'ny vahoaka ny tanjona iran'izao tontolo izao dia ny azahoan'ny vahoaka tsy raray avy fitsaboana mendrika ary fitsaboana izay manakaiky ny vahoaka manatsara ny lafin'ny fitsaboana isika. Hitanareo amin'ny asa izay atao eo fampiasanao anatin'io ny teknôlôjia vaovao mipetraka eo amin'ny CSB rehetra manerana Madagasikara ary izy io izay mampiavaka azy dia zao ny manana anampy ny tsy manana ary ny tena tsy manana dia tena ho ampiana. Distrika telo no anomboana ny CNSS tafiditra ao anatin'ireo Ivatomandry izay misy ny komina ny arovana Caroline voalohany, eo ihany koa ny distrika ny Faratsio sy Manandrina. Isan'ny fanambin'ny fitondram-panjakana ny andrakofan'ireo distrika rehetra manerana ny nosy mba ahafahan'ny malagasy tsirairay avy mahazo fitsaboana amin'ny fotoana rehetra sy ny toerana misy azy. Fa ankoatra ny lanona fampafantarana ny fanomboan'ny CNSS dia fotoana nanoloran'ny filoham-pirenena Kopy ho an'ireo ankizy misy 700 tany an-toerana ho any andra. Tsy diso anjara nandritra izany koa ireo tanora nahazo fiofanana tao amin'ny ivitoerana fanofanana tantsa modely izay nahazo masom-boly notolorana fiarabe tractopelle sy benany komina nohizana ny fanamboaran-dalana sy hatrehany ihany koa ny loza voajanahary. Nanolotra 10 tapitrisa ariary ho vidin'ny solika ampiasain'ny fiarabe amin'ny fanamboaran-dalana ihany koa moa ny filoham-pirenena nandritra izao dia ny tany Vatomandry izao. Mazava ho azy fa dia nisy ny afatra politika mahakasika ny toedrara amin'izao fotoana nomeny filoham-pirenena Rajoanarmampianina tamin'ny didiany tany amin'ny faritra Vatomandry ity. Mila fomba fijery sy fanaovana politika vaovao raha te ampiseho ny fitiavan-tanindrazana ny olom-pirenena sy ireo mpanao politika hoy ny filoham-pirenena Rajoanarmampianina. Mafonja ny afatry ny filoha tamin'ireo vahoaka marobe izay nanotrina azy tany Vatomandry ny amin'ny tokony asa ari-piaro ny olom-pirenena rehetra amin'ny safidy izay nataony sy ho an'ny mpanao politika izay tokony ho eny an-tsaha no hiasa fa tsy hoe ny andalam-be rahantsika ry izay fanao-kevitra nataony ny filoham-pirenena izay. Manaraka akaiky ny fiainam-pirenena ireo vahoaka na dia any amin'ireo toerana hiverina ho lavitra indrina aza toy ny eto ny arovana Caroline voalohany izay tonga maro hifanotrina amin'ny filoham-pirenena Rajoanarmampianina androany. Ny raharaham-pirenena izay notsipiany solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana fa tsy miankina irery amin'ireo mponina ao an-drenivohitra. Tsoroko aminao Andry Matofiloha fa misy fotoana misy andotra ihany izahay satria raha tsongoina ny aty marary ny fero hitanay fa tsy rary loatra ny zavatra miseho any amin'ny 13 mai jereo raha izao vahoaka izao foana ny komina ray dia afy any am-profond fa mihoatra lavitra no nisan'ny vahoaka ao amin'ny 13 mai malagasy reo manohana anao reo tsy nitabazana voly io nandaony asa manandraiky fotoana fijijam-bary zao nefa nafoiny no ny fitiavana anao ho mariky fa ny fitian'ny famaly no mahasara fihavanana. Fomba fijery vaovao sy fomba fanaovana politika vaovao no tiany filoham-pirenena ampitaina manomboka izao. Manana fahefana ny vahoaka ametraka ny filoha hitondra azy amin'ny alalan'ny fifidianana madio raha ny nambarana. Ireo nitolorana fahefana kosa manana didy anajan'ny teny nomena dia ny fanaovana asa mivaingana fa tsy ny fidinana andalam-be na ihany koa ny fanaovana politika ho fiarovan-tseza. Tsy ny andalam-be tompoko lasy tompoko vavy mialatsiny raha miteny an'izany nanaovana politika fa eny an-tsaha amin'ny alalan'ny asa nanaovana ny politika. Imapolo taona ve nidinao anatin'ny fahantrana ny firenena
za samylaza aminao fefa neniakatra isika zao mbola aony be manatsatso milaza fa nenaantra me midina sy ny sisa sy ny sisa tsika tsy jery nataony olona tany fa zany manao fanamby aminao ary zany miteny aminao fa efa manomboka miakatra ny ferany atsika arovy izay fiakarana izay mijoro ianao rehefa hoaka malagasy araky ny teniko teo le fahefanao am'le latsabata ao anatin'ny fifidianana arovy ka tandremo e tandremo am'le misy mampiady anao amin'ny fitondram-panjakana tandremo misy manakivy anao amin'izay hoe tsy aotsony fitondram-panjakana sy filoha-pirenena tao anatin'izay fotoana nanginan'izay dia niasa ary nyprofony zany dia samyjoro eo anatrehanao vahoaka izy samyjery ny masonao vahoaka izy andala-pirosona ny fifidianany Madagasikara amin'izao fotoana ny fahaizana manetry tena no nitsindrin'ny filoha Erajaona ary mampiana fa antoka iray ahafahantsika hanatanteraka izany ao anatin'ny fitoniana ametraka ny ambopo tombontsoa ny vahoaka iray manontolo filoha-pirenena nivoaka avy tamin'ny fifidianana ny filoha-pirenena manatrika anareo zao rary ny loatra raha miady ny sin'ny fifidianana madio sy mangarara sy ekeny rehetra ny filoha-pirenena zany miaditsika satria zany any no antoky ny filaminana zany no antony fitoniana ary tsy maintsy mametraka an'izay isika raha tena metraka fampandrosoana eto amin'ity firenena ity zay le toetsaina vaovao entina manao politika tsy afianikanao fa zany mahatonga ny filoha-pirenena mahatonga atsika tonga amin'ny fifidianana zay ao anatin'ny fitoniana nanaiky ny andray reo hery ara-politika samy hafa hiditra ao anatin'ny gouvernemanta mila fanetretena izany satria zany ny fanaovana politika vaovao rehefa vonina metraka fitoniana izareo distrika naneo fahavinonana trany anovany tantara izay mampiseho ny fandraisany vahoaka ifotony anjara amin'ny fampandrosoana ny distrika ny Vatomandry miaraka amin'ireo komina misy ao aminy tetika asa-pisandratana maro no kasain'ny fitondram-panjakana iarahana manatanteraka amin'ireo izay resy lahatra amin'ny fanamby lehibe apetrany efa nanamarina izany ireo tetika asa sy fotodrafitrasa andalam-panamboarana ho an'ireo faritra mangetaeta fampandrosoana aoriny dokam-barotsika dia mbola anaraka ireo vaovao indrindra fa ny vaovao trangam-piarahamonana ny makasika ny fivoarany ny simpomba omaly tetsy amin'ny Smarta Tanjombato eo ihany koa ny fahatrarana rongony maro ho an'ny omaly tany Manjakandriana. Amin'ny valora latsaka minitra vitsy izao tompoko lasy tompoko vavy mbola mitoy mifanaranao ny logité ao anatin'ny aktoitsika izao isan'ny songadinao androany ny fahatrarana rongony maro karazana izay milanja 500 kilao. Rongony 500 kilao tokoa no trateaky ny mpiasa ny fahadiseranana sy ny zandary ary ireo mpitandro filaminana miady amin'ny zava-mahadomelina tany Manjakandriana omaly nanao tatitra mahakasika izany izy ireo androany araka izao hitaterany Andry Lalaina Andriamasy sy Dolphe Rakotony aina ny vaovao izao. Ny fiara-miasa teo amin'ny mpiasa ny fahadiserana malagasy sy fahadiserana maorisiana ary renoni miampy ireo mpitandro filaminana miady amin'ny zava-mahadomelina dia rongony karazany maro milanja 500 kilao mahery kely no tratra teny Manjakandriana omaly. Voalohany raisika averia raisika asesika amin'reto eto ambany masitsika reto zany. Ireto zany karazana hoe chanvre reo, rongony zany reo nataona hoe feuille pressé. De nisan'ireo raika amby 70 colis zany de mitotaly 20 kilao eo zany reto. Manaraka azy dia misy ny atao hoe poudre jaune. Le poudre jaune zany reo retsapity retsy 20 colis eo dia eo amin'ny 18 kg 550 grammes eo. De misy poudre jaune ihany koa reo 3 colis retsapity retsy 2 kg 310 grammes eo. De misy sous forme na cristal 4 colis reo kaikaiky reo ihany koa eo amin'ny 4 kg 775
eo zany le izy a totalindreo zany a dia eo amin'ny 105,855 kilo eo. Sivy miadanitra atehaka nitondra zava-mahadomeliny reto Maorisiana ny telo ary malagasy ny enina izay tana vehivavy telo miampy ny mpamilina fiara nitondrana izany sy mipanampy azy ary mpandika teny sady mpitaridalana no mpitondra sambo. Tsy fantatra mazava ny fiavian'ireto zava-mahadomeliny reto fa andalana teny lalam-pirenena faharoa ary saika hoentina ny nosy be izy ireo no izao tratra tamanjakandriny izao. Io zany ny mbola mandeha an'ilay enquête hoe zay nidirany teto Madagasikara tsy fantatra hoe taiza fa en tout cas aloha zavatra tsy vita eto Madagasikara apparemment reo zavatra ireo fa Madagasikara zany tsy neritreretiny hoe hivarotana an'ilay izy fa ho alefa any ivelany indray zany izy ireo a zay no mahatonga amin'reto Maorisiana mitondra an'ilay misy ray amin'ireo ataoko hoe malagasy ireo zao a skipper mitondra sambo zany zay saika angambany hoe hanofa sambo a hitondrana an'ilay izy makany Maorisy. hoe tsika eto zany zay hoe resaka transiteur resaka hoe pénétration transit illicite mandava eto zany tsery eto le izy fa tsika tsy de mifansana fe satria vu le zavatra hoe le alafony le izy de le olona eze ihany zany le olona manany mividy le izy fa matetika zany de mandalo eto de lasa alefa makany amin'ny nosravavy Maurice, Comore, Maurice, Seychelles de lasa mandeha makany amin'ny Afrika Atsinanana na makany amin'ny lasa makany amin'ny Asie na makany Europa tonga any Amerika. Raha ny vaovao ihany dia ity ny fahatrarana zava-mahadomelina betsaka indrindra eto Madagasikara hatrizay. Atolotra amin'ny fitsarana tsy hoe ireo vololo rehetra ary hodorana arak'izay hodidin'ny fitsarana kosa ireo zava-mahadomelina tratra ireo. Fa ao anatin'ny fanadihadiana tanteraka hamantarana ireo tompon'antoka tamin'ny fametrahan'ilay bomba tetsy amin'ny Jumbo sy Marta Tanjombato ny mpitandro amin'ny filaminana. Fantatra moa fa bomba vita tanana no hita teny an-toerana Omaly mbola nitohy tamin'ity androany ity ny fikarohana nataon'ireo mpitandro filaminana teny an-toerana arak'izany dia tsy mbola azo ny rehetra nidirana ny fatriny Jumbo sy Marta tsy ny asainy koa ny mpiasa ary mitady trano vaovao amintsika Miora Miarinjatov sy Zora Andry Atsalama. Mangina tanteraka ety amin'ny Jumbo sy Marta Tanjombato tsy mbola azo ny rehetra hivezivezena ny mpitandro ny filaminana irery no hita miantrana ety an-toerana mazava ho azy fa tsy mbola miasa ihany koa ireo mpiasa na izany aza nefa tonga marina tety ihany ireo mpiasa tety. Rehefa tonga teto izay natsoina hoe amvaly dia efa tonga eto dia miafy anao ratissage eraky ny magasin dia na ianao ilay telefona dia najanona indray ilay izy petraka any dia hoe vao eo zany tamin'ny maraina indray nisy feo hoe efa niantso izy hoe tsy andohan'ilay vola sa andoha fa mbola apoaka anay ilay izy raha tsy mandoha dia tsy fantatra hoe izay fandeha fa mbola miandry ihany dia miandry alika andray hony maka alika ny vato dia miandry alika indray hiditra ao hitady an'ilay izy fa mbola mivoaka aloha ilay olona tao mbola tsy hita ilay ambony fa miteny hono izy hoe misy any ivelany dia misy any anatiny ka miankana amin'izay zany vao hoe mivola etsena. Namafisy ny mpitandro ny filaminana fa efa napoaka Omaly ny bomba iray hita tao amin'ny toeram-pivoahana ho an'ny lehilahy izany natao dia hisoroana ny mety fipoahana mafy sy fahasimban'ny foto-drafitrasa maro. Bomba vita tanana ihany koa no hita tao hoy ny fanazavana voaray hatrany. Nandeha ihany koa ny feo mbola misy bomba hafa ao ka tonga nanamarina izany ny mpitandro ny filaminana androany. Ao ampanaovana ny recherche, ao ampanaovana fikarohana lalina mikasika an'izay zany ireo mpitandro ny filaminana amin'izao no ny fahenonana izay ka treto aloha zany mbola miato tamin'ny asany aloha zany no hoan'ny tombotsoany be sy ny maro ny ao amin'ny Jumbo Score fa mijery akaiky an'izay zavatra izay zany ny ao amin'ny mpanao fikarohana na amin'ny eloka zany na mpanao fikarohana amin'ilay famotena na mifakana an'ireny bomba ireny raha misy zany. Efa mandeha ihany koa ny fanadihadiana atao amatarana ireo olona tompon'antoka tamin'ny fametrahana izany bomba izany ka miantso ny vahoaka ho tony hatrany anefa ny mpitandro ny filaminana. Hoan'ny vahoaka ihany ny angaviana fotsiny zany dia ny fitoniana ho an'ny rehetra satria raha misy zavatra ohatr'izany dia efa misy ny andraikitra raisina mba tsy hisiany ny fahasimbanana sanatria fahafatesana dia manaraka an'ilay toromarika hatrany zany amin'ilay izay omeny ny mpitandro ny filaminana. Tsy ahivina fa Omaly tokony tamin'ny 3 ora folakandro no nampisahotaka ny rehetra ny fisian'ity bomba ity tao amin'ny toeram-pivoahan'ny lehilahy tao amin'ny Jumbo sy Marta Tanjombato. Bomba napetraka izay nandrahona fa raha tsy mahazo vola mitentina 10 tapitrisa ariary ilay olona mandrahona dia apoaka avy hatrany izany bomba izany. Fa manipejy ny kolotsaina kosa dia ho amin'ny alahady ho avy izao no anatanterahana ny famaranana ny fanana K-pop World Festival eny amin'ny Plaza Ampeflo.
amin'ny 6 maraina dia efa afaka maka ny karatra fanasana eny an-toerana ireo izay manam-paniriana ny anatrika izay famaranana ny K-pop World Festival izay ampiavaka ity andiany ity moa ny fisian'ny fampiratiana sy ny fivarotana ny entany Egio Shop eny an-toerany. Rina Andrimalala sy Dolpha Rakotoniaina no mitondra ny fanadihadiana. 마다가스카르 지역에서는 본선 Andray anjara amin'ny famaranana ny K-pop World Festival ny Egio Shop, famaranana izay ho tanterahany amin'ny alahady izao eny amin'ny plaza Ampefilo. Isokatra maraina ny vavahady ary hiara isokatra amin'izany ihany koa ny entana ratin'ny Egio Shop. Tena mbola nouveauté be mihitsy ao ihany koa nefa ireo entana efa taloha mbola misy ihany koa fa zany hoe manomboka amin'ny alahady zao zany fotoanantsika. Hiteny avokoa ny entana rehetra nanamarika ny Egio Shop fa misy ihany koa ny entana natokana ho an'ireo K-popper izay vao tonga tamin'ity herinandro ity izay amin'ny vidiny mirary. Ny entana zany dia maro isan-karazany satria dia ao zao ny sakado, ny poster ihany koa, misy ihany koa ny mug, collier, bracelet, bague, maro be ireo entana ireo fa dia amin'ny vidiny mirary satria dia manomboka amin'ny 10 ariary dia efa mahazo zavatra ato amin'ny Egio Shop. Marina fa misokatra ho an'ny rehetra ny seho famaranana ny K-pop World Festival izay iarahan'ny Drumina miara-miasa amin'ny fanjakana koreana. Ho any amin'ny plazantsika fa ny alahady kosa ny sabotsy azafady indrindra no fotoana natokany plaza anomezanao antsika roronan-tsary maro samihafa telo be izao. Isy ho any ankizy, isy mikasika fitiavana, isy mikasika ny horonan-tsary mampitahotra araka ity fanadidina ity. De nouvelles émotions vous attendent chez Plaza ce samedi 9 juin et l'offre spéciale fête de l'indépendance continue. Iditra farinandro vaovao indray isika fotoana izay fanomezan'ny plaza antsika mpakafy sarymetsika. Mezaka manome fahafapo ny sarangan'olona rehetra raha teo ny plaza. Ny voalohany dia hometsika fahafapo ny ankizy kely satria mety elaela ianao tsy nijery horonan-tsary zany hoe natao an'ny ankizy. Iaraka amin'ilay horonan-tsary Sherlock Gnomes isika. Efa nisy ny andiany voalohany tao anatin'ny horonan-tsary iny Gnome et Juliette fa ity zany ilay mivoavoaka fatrany zany hoe Sherlock Gnomes. Horonan-tsary mahafinaritra be izy io tantarana Nain Jardin dia antsika mahita azy amin'ny foloro izay rehefa tonga indray ny folakandro dia mbola homena fotoana ihany isika ho an'izay mpakafy horonan-tsary indrindra moa zany fa ianao izay makafy ny production an'izay ny mpamokatra ny Harry Potter satria dia izy no nanatotosa an'ilay horonan-tsary chasseuse de géant izay hojerentsika amin'ny rohora. Rehefa tonga ny folofolakandro dia iaraka iorokoditra isika ao anatin'ny efitrano plaza satria iaraka amin'ny Annabelle la création du mal. Amin'ny sara-pidirana mora iray alina ariary ny fijeren'ireo sarimetsika ireo. Misy tolotra no man'ny plaza ho antsika rehetra raha teo. Ao anatin'izay anefa dia mividy tapakila iray ianao dia mahazo tapakila anankiray maimaim-poana. Antsika amin'ilay anarana hoe buy one get one free ireo séance anankitelo ireo. Sabotsy toloandro zany no fotoanantsika eny amin'ny plaza Ampefilo mba hankafy sarymetsika ho an'ny ankizy sy horan-tsarimetsika mampatahotra sy ny maro hafa. Les petits nains de jardin et amusez-vous à jouer. Dia raha mbitsy ny fotoanantsika eny amin'ny plaza Ampefilo fa ho an'ny maresaka resipirena dia mbola ao anatin'ny vaovao misongadina ny fipoan'ilay volkana Fuego tany Guatemala. Efatrandro aty aorian'ny poany ilay volkano izay namozana ain'olona mahery ny anjato ny tao Guatemala tsy maintsy nahato indray ny fikarohana nataon'ireo mpamonjy voina ny toetrandro any an-toerana sy ny fisian'ireo toerana maro izay levon'ny afo moa no tsy ahafahana miantoka ny fiarovana ny ain'ireo ekipa izay manatanteraka ny fikarohana izay fanadihadiana. Tafakatra anjato ny mahery ireo maty ary ireo anjato mahery ireo tsy hita popoka. Efatrandro aty aorian'ny poany ilay volkano teto Guatemala no nirotsakorana itony toerana izay ahina hiteraka fioditsahan'ny ranopotaka sy ny fisian'ireo toerana maro levon'ny afo. Voaterina ato daholo indray ny fikarohana nataon'ireo mpamonjy voina tamin'ity androany ity. Miahenjana ary atahorana sao isy fiantraikany any amin'ireo mpamonjy voina manao ny fikarohana ny zava-misy eto an-toerana amin'izao fotoana. Taorian'ny fipoany ilay volkano faranteo, hoy nambarany David Léon, mpitondra teny ny sampana mpandrindra nasionaly ny ady amin'ny loza voajanahary. Natratra anarivony moa ireo olona tsy maintsy nafindra toerana amin'ireo departementa telo izay voakasiky ny fipoana nanodidina ny 4,000 metatra. Miantso ary mangataka fanampiana avy any ivelany hanampy azy ireo manoloana ity voina amin'izao fotoana moa ny eto Guatemala. Ireny no azona tolotra ho antsika tao anatin'ny vaovao nisongadina ho any androany ao anatin'ny actu sy alahionina tapany faharoa iarahako amin'ny Gottlieb sy ny vahiny indray toy izao no miandry ianao.
atao anatin'ny ataoko ty nanandrana nitondra roa alina ariary tokana tany anaty taxi be Pierre-Dina ary hoarantsika moa hoe tataky ny ahoana no mety nandraisany ireo mpanampy ny mpamily izay vola roa alina ariary tokana izay. Vatapaty misy fahita lavitra sy lecteur DVD any Congo any izay kosa no afakely hoentina amintsika indray tao anatin'ny Le JT. Ireo araka izany no anasananao anaraka ny tapany faharoa izay rahanao amin'ny Andry Lalaina sy ny vahiny manokana hoentin'ny Gottlieb, ny tena kosa mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.